hoy <speaking> ny <in> mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo miderahany jehova ary firenena rehetra midera azy ry olona rehetra fa lehibe ny famindram-pony amintsika ary mandrak'izay ny fahamarinani jehova aleloya amena iombina amin'ny vavaka isika zao marain'izao andriamanitra no ampahtsyarovana ho anay ny fahatsaranao zao marain'izao koa ny mbola amanginao anay amin'ny fahasoavanao efa nanatrika anay tamin'ny alina ianao efa nitondra anay tamin'ny talamaherinao ianao hotonga eto amin'izao fiangonanao masinay izao ary azonay antoka fa efa manatrika anay etokoa amin'ny fanatrehanao de hitanao ny momba nay rehetra tsy misy miafina aminao ny fahadisoanay ary dea mangataka ny famelan--keroka avy aminao izahay diovy io afa-pahotana aoreno iorina marina ao anatinay ny fanainao masina ary dea zany fanainao masiny izany koa no mbola hitarika anay amin'ny famakina ny soratra masina vy n'yeinao amin'ny anaranao jesoa kristy amen araka ny karatra <simitation> mofinaina dia ny romanna toko fa adimy amben <simitation> folo andinny fa efatra amben folo hatraminy fa araiky amin'nyroapolo no anjara ntsika fiangonana amin'n'izao anio izao vakina amin'ny anaran'ny tompo ny teny fa izao koa ry rahalahyko dia matokyny aminareo fa fenoh fahatsarana ianareo dia feno ny fahalalana rehetra sady mahay mifananatra koa kanefa mifahasahiana no hanoratako ny teny sasany aminareo toy ny mampahatsaro nareo indray no ny fahasoavana nomen'andriamanitra ahy mba ho mpanompon'i kristy jesoa ho an'ny jentilisa aho ka manao fanompompyvavahana amin'ny itoriako ny filazantsara an'andriamanitra mba horaisina amin'ny fankasitrahana ny fanatitra dia ni jentilisa rehetra rehefa no hamasin'ny fanahy masina ka dia manana izay ataoko re are ao amin'i kristy jesosa aho no ny amin'andriamanitra fa tsy sahaiko holazaina izay zavatra tsy nampanaovin'ny kristy aho na tamin'ny teny na tamin'ny asa mba hampanaiky ny jentilisa dia tamin'ny herin'ny famantarana sy ny vahagagana ary tamin'ny herin'ny fanahy masina dia hatrany jerosalema ka manodidina hatrany elirikiona no nahatanterahako ny fitoriako ny filazantsarani kristy koa dia nataoko hovoninahitro nytory ny filazantsara toy izao tsy eo amin'izay efa niantsona n'i kristy anefa fandrao anovina eo ambonin'izay efa a araka ny oasoratra hoe izay tsy nylazana azy no ahita ary izay tsy nandre no ahafantatra amen ray masino manamasina anay amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana amen olampitomboana aho aminareo any ry havana ny famondram-po sy ny fiadalana avy amin'ny fahalalàna tsaran'andriamanitra sy jesos kristy tompotsika ary ny fanahy masina dehibitsika ao anatisika tsirairairay ny amin'ny sitrapon'andriamanitra ao anatin'ny soratra masina izay novakina teo romanna toko fahadimy ambin'ny folo ao anatiny fizarana faharoany bokony romana izay milaza ny fampiarana ny amin'n'ny fandalianampiroana nataon'ny paoly apostôly izay manoloanantsika dia ny fanindra indrany paoly ny asa fitoriana ny filazantsara paoly manao zava-dehibe ny asa fitoriana ny filazantsara mampahery ny fanahy masina hitatsika eo amin'ny andiny fahefatra amben folo hatramin'ny fahena ambin'ny folo fa ny fanahy masina dia mampahery any paoly apostôly manokana amin'ny fitoriana ny filazantsara ary entiny mampahery koa ny kristiaa tany roma mitory ny filazantsara tao anatin'ny faherezana ary tonga mpampahery ny kristiana tany roma i paoly andini ny fahefatraambinfolo hatramin'ny fahenina ambin'ny folo raha fitinana dia i paoly izay mitory ny filazantsara amin'ny um, fahalemem-pana mampiorona finoana sy si mampahery no hitatsikao ny filazany hoe ryralahako ny fambarany hoe fenon'ny fahatsarana ianareo ary ny fitenenany hoe kanefa amin'ny fahasahina no anoratako fahalemem-panà filazana ny fahatsaran'ny itoriana nefa koa dia fananarana fampatsahivana marina ry havana fa ny fiangonana dia iraa ny tompo hitory ny filazantsara ka amaky bantsilana ny fahadisoana ny tsy fahatateran'ny fiangonana sy ny fiarahamonina manodidina azy tena izany fa tsho tahakan'ny pitandro filaminana manao fanaiadinany olona voaanga atoin ts entgeigerenyny lnana eisetraaana aana hitenenandraty pôly apôtôly ra mitorony filazansara ndraindray tokoa izy de masiky raha nyvantana atao korinto ny taratasy voalohany korintiaina voalohany taratasy ho an'ny korintiana kristiana tao kôrinto eo anilaan'zaoajmofinainatsika izao di teny mahery ho fampierytreretana no nataon'ny paoly fahitokisika izy raha mitotika amin'ny kristianna tao roma dia teny mitory firalahiana milaza ny fahatsaran'ny kristiaa ary mampatsah izay tokony hampatsiarovina ny a' lzmin'ny fahasahiana no androatako ny teny sasany aminareo toy no mampahatsiaro anareo indray no ny fahasoavana no omen'andriamanitrah mba ho mpanompo ny kristy jesosa ho any jentilisa aho ka manao fampivavahana amin'ny toriako ny filazantsara n'andriamanitra fampibebahana ny fitorianany filazsa fa filzna zay mety fanamariana tsara ko an'ny fiangonana hampahery azy androso amin'ny fahatsarana fampatsahivana izay tokony ho tsarony saho adininy ny fahasoavan'andriamanitra efa nomena azy ka noraisiny izany koa dia fitoriana ny filazantsara ry avana mahereza ary toria ny filazantsara mba jereo ary lazao aminynamanao ny tsara eo aminy andena ao androany mety ifaka hita aminypiara-mnivavaka eo anatyko amin'ny mpiaramiasa na ny mpiara-mianatra efa fitoriana ny filazantsara ny filazanao ny toetra tsara ho aminy ny fahatsarana tsi karitrao eo amin'ny ataony ary ampatsaivo azykoa ndrao adininy feefa novonjen'andriamanitra atao amin' jesos kristy izy izany no filazantsara tokony ambara satria ampaherezin'ny tompo hilaza izany isika jereo ny tsara eo aminynamanao kalazao aminy no fampaherezana azy ampatsahivo saoadiny ny filazantsara ny fahasovan'andriamanitra anamonjenatsika tao amin'jesos kristy fa mampahery ny fanahy masina ary mampahery anome voninahitra an'andriamanitra e ny andinny fafito ambin'ny folo indrindra dia hoy paly apôstôly raha manoratra ka dia manana izay ataoko re are ao amin'i kristy jesos aho no ny amin'andriamanitra mampahery anome voninahitra n'andriamanitra ny fanahy masina manetry tena tanteraka poly apôstôly eto raha mitodika amin'ny fiangonana tany roma mampahtsiaro sy mananatra azy kristy no mataonndry are andriamanitra no omeny voninahitra indraindray ny mpitory ny filazantsara dia tena mitory ny filazantsara tokoa fa te hisongadina hitatsika ny amaro ny petadrindrina na koho ny sorabaventy todokam-barotra manasongadina ny sarinyireo pitory ny filazantsara tsy manisy sary ny azo fijaliana kory na iray azy mba marion hoe zany eny amin'ny fiarahamoninae ny sary ny mpitoro ny filazantsara anoa misongadina fa tsy ny azo fijaliana tsy protestanty zany ry havana aoka za amitsika fa ny mpitoro ny filazantsara dia miafina ao ambadiky kristy ary manasongadana n'andriamanitra sy ny fitiavany ny mpitory ny filazantsara araka ny andiny ny fahafito abin'ny folo manana 'izay ataoko re are oa'krist jesos noho ny amin'andramanitra feritreritrany hoerehefa ny ampiasany anaoka min'ntansa ndinysoratramasiny ianao ve ny tianao isongadina ka hotenenina hoe tena mahay soratra masina ianao sa ny soratra masina n tena tianao ho tafita amin'ny piarabelona aminao aza takonana i jesoay kristy fa avelao hiariary izy azasaronana amin'ny fitenin'olombelona ny filazantsara fahasongadino ny fitiavan'andriamanitra amin'izay lazainao hotony miteny fahasoavana mandrakariva isika eo amin'ny fiainantsika isan'andro mampahery anome voninahitra n'andriamanitra ny fanahy masiny koa amin'ny ataonao ary amin'izay lazainaho indrindra dia ataovy reharehanao kristy ka omeo voninahitra andriamanitra ny fahatelo ry havana dia hitantsika eo amin'y andiny ny fahavaloamben folo atramin'ny faharaiky amin'y roapolo mampahery aefabe ny fanahy masiny irahna itory ny filazantsara <laughs> ampahirezana amin'izany sika ary anatanteraka amin'ny fanatreetena ny fitorina ny filazansara a amparezfaaymaiaoa ma abebe kokaoypmbaaeabe panyrinto iz ny manoratra ny epistily ho an'n roma rehefa mijeriny saritany sika dia lalandavitra izany lahlandavitra zanya somarymekandrefana rahije'ny satannybaib sk d mijer'ny tra a izany ny fikasan'ny paly tamin'ny fitoriana ny filazantsary zao no ambara ny ravakina ireo ainny mamarana ny mofinaina fa tssaiko lazainy izay zavatra tsy nampanaovin' kristy a na tamin'ny tenyna tamin'ny asa mba ampanaiky ny jentilisa di tamin'ny heri ny famantarana sy ny fahagagana ary tamin'ny heriny fanahy masina dia atrany jerosalema aka manodidina atrany ilirkoa no nahtanterako ny fitorina ny filazansarani kristy ko di natoko oninahitry no itory 'ny filazasrat atsy eo amin'zay efa niatsonany kristy anefnoana eoayn'y y zay tsy milazana azy no ahita ary zay tsy nandre no ahafantatra mampahery aefa be ny fanahy masiny misy teny mety mamperitreritra antsikany hoe ataokovoninahitro io zany hoe fifaliana ho a ny mitory ny filazantsara mampahery aefa be ny fanahy masina any amin'izay tsy mi lazana azy no ahita ary izay tsy nandre no ahafantatra rehefa manana ny fanay masina isika ry avana dia ampahirezin'ny tompo tsy hoketraka ny amin'izay mbola iantsonatsika anirahanatsika itorina ny filazantsara sanatria iteny hoe mbola aho anindray ve fa tsy ampy ve ny eto tsia ampahirezin'ny fanahy masina isika hiezaka bebe kokoa ary anytany tena manao hoe inonao mbola tokony ataoko amin'ny asan'ny fiangonana ayzany tsy maintsy mbola alehako amin'ny fitoriana ny filazantsara soratra masina dia manao hoe izay tsy nylazana azy no ahita ary izay tsy nandre no ahafantatra so mbola misy varivary ny lavitra tsy mahiti ny ambanimaso ireo olona akaiky anao na ho atokantrano na my fiainana o andavanandro oy so hioeyke neairaaeo ty ahanny any avitranymbola iaina ao so anatny aizna y nandre ary tsy nahitmmpahery ny fanahy masinariana no. mampahery atsika itory ny filazantsara mi'yfanatretena tsy hitaraytanamiepaka izany kristy tompo lay filazantsara velona ne aniraka ny fanahy masina ao anatitsika katonga tsika tsy itaredretra amali ny antsony tompo ho amin'ny fitoriana ny filazantsara amenkska misaotra andriamanitra noho ny heriny teninao manokatra indray ny masom-pananay manazava anisanay ary mandresy lahatra anay mba androsy bebe kokoa amin'ny fitoriana ny filazantsara mampaheryana indrindra ny fanahy masina ho amin'izany fitorianany filazantsara izay hiteny ny fahasony manodidina anay nefako anambarany fahatsarana ao anatin'izy ireny tsi karitrayo amin'izy ireny mba ho famparezana azy androso bebe kokoa amin'ny fahamasinana ampasiakondra o adiny ny famonjena ifavitani kristy fahasoavana ivelomana maimaipona misotranao fa mampahery anay ianao tsy irereny amin'izay asa fitoriana ny filazantsara ataonay fa hilaza ny fitiavanao andriamanitra ampisongadina anao jesos kristy vomby teo amin'ny azo vijaliana ary indrindra mampahery anao mba avytanay bebe kokoa belavitra noho izay efanataonay teo antanymbolonao natato anatin'ny fiangonana amin'ireo fandraisana anjara samihafy eo amin'ny asanao andriamanitra fahalorantena mi'y vantana navaly 'ny fanentanana rabola sy ny afakoa ary indrindra mbola mampatsiahnay ianao fa mbola misy ny tany maizina ary manodidina anay azy mbola tsy mahafantatra enganenoho ny fijoronanay hitory ny filazantsara dia ahafantatra sy ahita izay mbola tsy nahalala sy nandre ao ny fiainanay tompo apetraka eo ampelantananao ny amin'ny fanlorantenanay ny amin'ny fahnsalamanay ny amin'ny asa fanonay andavanandro na ny fianarana na ny fikarakarana tokantrano sy ny fianakaviana ao koa tompo ny firenenay o anatin'ny azakazaka ho amin'ny fividianana solombavam-bahoaka ampahirato amin'ny fanainao masina ny saina sy ny fanahan'ny vahoaka malagasy ampaherezo iatrika fifidialana amin'ny fahatsiarovana ndraikitrafena olopirenena izahay ny fiangonanao miditra amin'izao herinandro ny fanahy masina izao dia homany tsara homany indrindra mba fohisokatra ho an'ny fanainao masina ny fonay tsiralay avy eny izao tontolo izao dia aniraoindray ny fanay masina eo amin'izay mety mikorotana tsy sendrika sady foana dia ataova manan-kery ny fanainaoaiambomba etoanome iainana sy hambaay nyvavakay a'na nampinariny tompo manaooe rainay zay ny andanitra oamasia anay ny anaranao ho tonga anay ny fanjakanao atao anay ny sitraponao oe ty antany hotakiny ny andanitra meo anaynio izay anasahazao anay ary mamelany elokatahaka n namelanay izay meloka taminay aza mitondranay min'nyfakapanay manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary nyvominahitra mandrakayy o yinonjesos kristyaahtokaaomosika zay nytorotoronna tamin'ny fanahy masina nateraka mari virjiny nyjanana napaky ponti plato nombona tamin'ny azovijaliana matikanalevina nidina tanyfiainatshita ntsangana tamin'ny maty tamin'ny andro ahatelo niakatra hoany andanitra mipetraka eoan'andriamanitrarao ayvnsaranyvenona sy ny maty minny nahy masinaoinonamasinaneran'zaotoaofiombonany olonamasina ny famelan--keloka fitsangana ny tena ny maty ary ny fiainana ny mandrakizay amen raysoa amin'ny finoana ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny tompo ary andriamanitra ny fanantenananye hameno anareo amin'ny fifaliana sy ny fiadanana rehetra amin'ny finoanareo mba hitombonareo amin'ny fanantenana no ny heri ny fanahy masina amen ho an'andriamanitra ireriany eny ny voninahitra amin'ny anaranidray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen ny nyo ariva dia manomboka amin'ny ennora ary toy izany hatranony ravana hatramin'ny zoma herinandro ny fanahy masina tonga avasoa ahzo ery isika amin'ny latsahany fanahy masina antsiaka